Mbola misy inona? Fizarana faharoa sady farany amin'ilay tantara mitohy nosoratan-dRakotondrasoa Philibert Tony na Zaza Navela. Ho velomin'i Louise Ravelosoa, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Miaraka amin'i Nofy sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mandrindra ara-teknika. Aro. Andro fahatelo. Tonga aty amin'ny fasam-bahiny ihany aho ty. Dia aiza ho aiza amin'ireto dongon-tany be dia be ireto moa izany le dongon-tany lazain-dry Badoda sy ry Ravaka hoe nandevenana azy? Andraso hoe aloha. Toa hoe planche natao lakroa dia nampiana lamba miloko menamena no. Ilay onjam-peo tia anao. Ie, izay mihitsy ilay izy. Dia aiza ho aiza eto izany? Ah, izay indray ilay rivotra hafahafa. Tena ohatry ny matahotra aho izany an! Ah, aleo tadiavina haingana izany dia aterina ireto vola ireto dia miala malaky aty ka. Itsy irery izao ny lakroa vita amin'ny hazo misy lamba menamena eo amboniny. Ah, mino kosa fa io izany ka. Dia inona no tianao lazaiko? Sa ve tonga dia apetraka eto ireto vola ireto dia hototofako vovoka dia tonga dia handeha e? Aleo rangahy ampiana teny kely ihany an! Aa! Ramatoa Ranoro, tonga eto aho izay solontenanay roalahy, tonga hanatitra ny volanao rehetra izay nalainay, izany hoe ny 1000 ariary ilay tao anatin'ny poketranao fa ny 4000 ariary kosa ilay volam-pamangiana ny takebokay. Dia mbola nampiako 50 amboniny izany mba ho onitry ny tsy nety nataonay. Dia manomboka izao aza mampatahotra anay intsony fa efa tontolo samy hafa no misy antsika. Zay, aleo totofako tsara ireto vola 100 ariary ireto fa zao tsofin'ny rivotra eo. Zay, ary aleo hiala eto haingana amin'izay. Ka nanahoana aloha ny dian'lah tany e? Tsy nisy olana letsy fa voatotro soamatsara ny volany rehetra ka. Dry! Fa ny volany rehetra ahoana koa ity fa tsy azoko e? Ka hatramin'ilay 40 volam-pamangiana koa ange letsy nateriko tany daholo e. An? Ary mbola nampiako 50 aza mba ho fialantsika tsiny aminy tamin'ireny halatra nataontsika tamin'ireny. Hay! Dia taiza indray izany ialahy no nangalatra an'izany vola be izany? Fa angaha ity voatery mangalatra foana vao mahita vola ra Tony a! Asako! Sao dia adinon'ilay ity aza fa mpanendaka sy mpangaro-paosy ange no tena asa fivelomantsika roalahy e! Ka tsy izany letsy fa noreseko lahatra ilay madama fisotroantsika roalahy toaka iny dia mba nanaiky nampindrana antsika. Dia averina ny azy rehefa tafavoaka soamatsara aty amin'ny hopitaly tsika. Oay letsy! Fasika ahoana moa? An'lah irery izany fa tsy nisy nifanaraka tamin'lah an'izany kosa ry Lemanga a! Oary koa izany haratsiam-panahin'i Letty. Vola niarahan'ny kepoka ange lty ireny fa tsy hoe nohaniko irery e! Sa alaiko indray dia avelao tsika samy ho fatin'ny matotoan-dRamatoa Ranoro ato? Ah! Tena aza manao sangy ratsy ry Lemanga a! Ao fa iarahantsika mandoa izany rehefa mivoaka ato isika e! Sady tena tsy mitsitsitsy mihitsy izy fa tonga dia midaroka a! Mino aho letsy fa mba milamina amin'izay tsika roalahy manomboka eto a! Sady mety nahafaly azy izao iny vola nampitombointsika 100 be iny. Hum, izany an fa tena mbola tsy nihinan-kanina mihitsy ange aho letsy hatramin'izao e! An? Fa nga tsy nanatitra sakafo teo ry masera? Tsy nisy an'izany masera kôzin'lah zany teo e. FM 103.4. Dia na le madama iny koa ara ve tsy teo? Efa hoe tsy nisy an'izany hoa teo. Ary hono hoa, Hum? tsy nisy dokotera nanao fizahana ve tato amintsika? Tena loza ange lty e. Fa nisy inona lty e? Ka nisy bandy narary hono letsy tato amin'ny hopitaly dia maty e. Dia namono tena nitsambikina teo an-davarangana ihany koa lesy ery niaraka tamin'lery dia dia tonga dia maty tsy tra-drano. Dia mbola sahirana tamin'izay daholo hono ny mpitsabo marary tato dia tsy mbola nisy dokotera niditra mihitsy tato hatramin'izao. Humm. Misy mahatsara azy izany e. Fa hoe? Fa misy 1000 ariary karaman'ny bata entana kely izay letsy ity e. Izay no mba hitako tany dia andraso indramako olona hividianana vary amin'anana ho an'lah atsy ambany atsy aloha. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany datahako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy a! Io amizay ry le akama nandrasanao! Tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra be connect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa Misokatra ho anao ny sampana dokambarotra eto amin'ny ACM Radio 304, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12 na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Ary aleo hiverina eto am-pandrianako amin'izay aletsy dia Mody apetapetako fotsiny ireto oxygène sy sérum ireto fa tsy ho amboarin'izay dokotera mitsofoka eo ve ireto avy eo a! Ah! Sady za misy olona tamy manatona aty amintsika. Dokotera mihitsy angamba izany. Ary fa angaha nodian'lah mafy io varavarana io fa toa tsy mety mivoha ange letsy izy izany e! Jereo raha mety tafiditra mihitsy le olona. Ah, tsia ka! Nakatoko fotsiny io. Ary angaha izany ity elah tsy hanatitra an'ity sotro sy vilian'olona ity no tonga dia eny am-pandriana e? Shh! Tena aleo letsy rahampitso fa tena reraka aho izany no sady te hatory ah. Mbola tsy tena salama koa nge aho io sao adinon'lah e. Zay ve letsy vao voavohan'izao olona izao le varavarana ko? Efa adin'ny firy? Ary tena. Fa marivo koa izany torimason-dRalemaky izany ka. Izay sahady dia miesona. Otry. Ary fa aiza koa izay olona niditra teo? Kanefa efa ela ihany izy no nanodikodina an'io poignée am-baravarana io teo. Mahagaga izany e! Fa ahoana indray ary izany rivotra izany lety e? Izany ve tsy. Tena izaho mihitsy ilay rivotra manambara ny fahatongavan-dRamatoa Ranoro. Fa ahoana ary izany e? Fa angaha moa tsy efa... Io ary fa misy olona lava be mijoro indray eo am-baravarana. Tonga haka tenisany amin'izay fa tsy navery tenisa ny volako izay tsy foiko nohanina. Ramatoa Ranoro. Fa ahoana e? Fa mbola inona ihany no tadiavinao e? Fa ny volako fa inona indray e? Ah! Fa ny volanao ahoana ihany e? Fa angaha tsy efa naterin'i Lemanga teny amin'ny fasanao ny volanao? Ary mbola nampitomboinay 50 ambonin'izany aza. Tsy ireny no tadiaviko fa ilay volako tao anaty poketrako iny. Tena mila vaniny mihitsy kosa ity ramatoa Ranoro ity e. Efa naverinay hono ny volany dia mbola inona ihany? Hum. Tena alohaloha fo azon'le manga ka. Tena tsy azoko mihitsy izao. Asm Radio. Mbola ity ry le manga. Ô ry le manga. Mifohaza haingana ialahy aloha e. Ah, inona koa ary letsy ity manapaka torimaso ity ah? Valaka ange ity izaho io e! Hum, mifohaza aloha elah fa io ange ity Ramatoa Ranoro e! Ah, ah, Ramatoa Ranoro? Eny hoa, fa angaha tsy hoe efa naterin'lah ny volana e? Fa ahoana? Fa tsy efa reny tantaraiko an'lah reny ve ko tsy naveriko ahoana koa e? Ka ahoana ary izy no mbola mitaky an'izany volana izany ihany ka? Fa ahoana hono? Ka tsy haiko fa zany vola nalaintsika tao anaty poketrany zany hono no tadiaviny. Fa aiza koa izay ramatoa Ranoro lazain'i Letty izany e? Oay! Fa lasa aiza izy ity an? Ndao ilay tsy hatory fa tsy ampy torimaso koa ialahy io angamba dia mamorona zavatra tsy misy a! Zavatra efa milamina ny amin'iny. Le manga tena sérieux ange letsy zany e! Teo mihitsy izy teo. Io ary nelah. Oay marina tokoa. Sady lasa lava be indray izy izany. Aiza ny volako? Fa tsy efa nateriko ve ny volanao e? Efa norovitrovitiko daholo ireny fa tsy mila an'ireny aho fa ny ahy ny volako ihany no ilaiko. Ka efa izany naverinay izany ange ilay vola 1000 nalainay tao anaty poketranao e. Ka tsy misy izy ireny navery tenisany ireny e! Fa tsy izy ahoana e? Fa inona no izy? Ssss! Ka ataovy koa rangaha izay ataonao fa ianao koa toa mila vaniny be tssss! Raha tsy nanome indray izay dia hoe izay no diso. Aa! Calme ihany lah Ratony a! Tsy misangy ange letsy io e! Sao heverin'lah fa olombelona nofo sy rà toa an'lah ry o! Aa, tsy miraharaha an'izany aho letsy e! Ay! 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 Tena vaky ny vavako sy ny oroko marina. Ay! Ay! Jere raha tsy mijininika Rabe. Oay! Oay! Vonjeo ry Lemaka fa misy mipaty ety ambony plafond ety ah! Oay Ratony a! Oaka re izy tompoko ô! Ampahafantariko azy tsara hoe ohatran'ny ahoana izany ramatoa Ranoro izany rehefa tezitra. Ah! Vonjeo e! Vonjeo! Oaka kosa le ty e! Natsipiny any ivelany any mihitsy raha Tony teo. Anjara tena ndray izao fa efa vita ny amin'iny. Natolotry ny. Orange. Fa vola misy inona? Fizarana faharoa sady farany tamin'ilay tantara mitohy nosoratan-dRakotondrasoa Philibert Tony na Zaza Navela. Novelomin'i Louise Ravelosoa, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Niaraka tamin'i Nofy sy Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Nandrindra ara-teknika. Aro. Mbola hitohy.